Le reo e, lafa anao lundi, manaova lundi anjeka amintsika aty avao, afaka mandeha lavitsy. Aia, milatsaka mangily ao tsika amin'io. Satsia anie somonjara reo mivory aby amin'io fa ankembe ho eny fa zatra antsika. Sady aleoko mba miala eto mba accident mba amin'ny lala iny. Hozy fahitako ahinao zao. Pourquoi hainao zao andeha mangily? Mivola resaka accident he. La hozy hoa baba no neny mandeha mindeha mangily io. Tsy lisa tsy hozonao. Atapà ty resako. Amin'ny fotoa zay mandeha ambany ao ty vavandroso. Hita fa liaminao. Lafa omaly mifankaiza. Afaka mitaonagna. Iha koa hita neny ake mbô isan'andro. Zao Any tena mba zany, mihaoza. zay olo mangily, mandeha mangily any soa hangily soa. Normalement nareo la mandeha any fa any nareo mihaotsy soa. Fa etoy le tsy raha misy riaky. Ah lava lava resanao zao. Carburant mbô 50 000. Zao amizay lafa avy any, hany koa tsy maintsy mavay. Ka i mavay iny tiako, i lomantsy iny. Fa comportement nareo ovao fa zao tsy de tsy hozo. Zay mivorivoro koe manala sorisory. De mifampidosodosy fa mainty avao ty solo. Tsy misy ki matory fa mifampijorojoro. Hosanna, Alléluia, Hosanna, Hosanna, Mao. Fa hay question nao, zao ny accident tandrifan'ny tsikobory eo. Lohako tafilitra loha pneu tôbily eo. Nahasoanjaha tôbily io tsy nihetsiky tampoka. Fa lohako ty nomaly ho nipotsiky zaho mivolana henjy zao. Fa tô mampalahelo ahy mbena tsy raha manahy na lohako ty nipotsiky. La roue moto iny ligne tôbily io potsiky fa tsy lohako toy. Moto nao koa simba, mionona iha. Moto ko moa tsy maintsy amboarinao. Laha mandiniky zany henany io ka ho nahoako iny zany maty eo fa moto ko simba zay. Ary moto ko tsy vilia piesy hafa laha tsy amy quincaillerie Ampanihy ao. Mazava aminao zay? Na lavitsy ahy t'Ampanihy ao tsy maintsy ao avao iviliako piesy. Rozy fa client-ko. Ao, miharo tsika laha tsy Ampanihy any ty kalohanao piesy moto ko la roue pneu iny. Ao ty nahazatsy ahy. Fa ia tsy nahoako njany maty fa moto ko ny simbena zay tsy maintsy vitanao. Ary ivilia piesy amy triset eo. Ampanihy any io amy stationnement eo. Ho vitako moto nao fa la mbo ambony tany etoa un jour viendra. Samy hisy longoa moa raha toy. Zaho maty, moto nao ro important aminao par rapport ahy. Hamono fo aho lafa maty vasa ie hiasa moto nao zao. Ho antsika Ampanihy lasa tao diso fanantenana amy resaky piesy moto zay. Bisikaleta, huile montera, piesy katikaty, marina fa quincaillerie, Ampanihy, amy stationnement, mivarotsy piesy volany rey zao triset ty anarany. Tohizo rasta fa tamitsy ty ahy. Mampangalaky enta aby ndrozy ao. Ka laha tsy tao diso fanantenana mbena ho ahinareo Ampanihy ao. Nikolao pièce moto nareo, pièce bicyclette na pièce 4x4 amy triset ao. Zao tsy hanolo bato mafana ho ahinareo fa i volana henany zay. Laha tahazo pièce moto soa, triset, Ampanihy, amy stationnement eo. Masina ny tanindrazana. Amen. Oh aimé rahalahy ty nazo e le ritsy ty e lavalava ty foseko boribory ty kapiky nandoko mikomika le zay vao fa izy koa bro salama le roa ambo maly tsy miova mbo hitanao to MTP sy ty motombe tanà mbao manome comédie alana kanao.